Salam salam la famille, c'est votre boy Real, manahoana daholo a! Androany moa zany a, première étape amle famoronana anle hira vaki-drazana zay ho kasaintsika ho foronina ao anatin'ny telo andro, ary inona moa zany ny étape ohatr'izany, raha ohatra hoe enao moa zany te ho te haniry te hihazakazaka, te ho lasa mpihazakazaka matihanina de tsy maintsy mijery enao Video na ny fomba fanaovana fanazaran-tena ireny olona efa nahazo ny champion du monde ireny. Raha ohatra koa ianao te ho lasa mpanao politika, tsy maintsy mijery ianao ny zavatra vitan'ilay mpanao politika namiratra eran-tany. Inona kosa eto anefa ilay zavatra ho foronina hira vaki-drazana. Le vaki-drazana io hira malagasy io, le hira vaki-drazana zany le tanjony hampita fomba amam-panao, fomban-drazana izay kolontsaina zay amin'ny taranaka ankehitriny sy ny taranaka fara aman-dimby moa zany. Dia marobe marobe ny vaki-drazana moa zany fa indrindra indrindra tamin'ireo mpihira génération taloha, anaty isan'izany raha hiteny ohatra aho reny hira famadihana zay nihirain'i lasa nihirain'i Zoky Rossy reny, hiran'i misy hiran'i Tantara Hely ohatra hoe le modia, Maromaro kokoa koa ny hira avy any Androy moa zany, le Salakao Salakao iny, misy koa hiran'i Ramafadrahona sy ny tariny. De iza moa zany no safidiako? Safidy iray aho moa zany ho hanaovako an'le le recherche, ho hamoronako an'le hira vaki-drazana Atsimo Atsinanana zay kasako ho ho foronina, ho forontsika moa zany anatin'ny telo andro. Iza ary ny safidy? Ny safidiko moa zany de le hira Shalala Salakao. Hira avy any amin'ny faritra Androy izy io, izay faritra mbola sy nalehako, maro ihany ny faritry Madagasikara izay efa nalehako fa io faritra iray io dia mbola tsy nalehako. Ny antony nahatonga ny tenako nisafidy an'ilay izy satria io hira io dia tsy miala mihitsy raha vao misy festival, raha vao misy carnaval, raha vao misy ballet sy ny tariny, raha vao misy hoe gasy andeha hi-representer ny communauté ivelany sy ny tariny dia tsy miala io hira io. Ka izay mahatonga ana hijery an'ilay izy ary handinika lalindalina kokoa ny fomba nanoratan'ilay olona an'ilay hira. Ndao ary hiara hihaino an'ilay izy isika. Ah, eto moa zany le izy a, tantarana tantarana olona ray nandeha niasa nandeha niary tany amin'ny toeran-kafa. Eny e, mety misy tsy mahazo le zavatra tiany tenenina fa raha hazavaiko izy de hoe hoe itoagnan'io raha hoeny e, zany hoe hoe ity ity zaho mama je suis ity zaho hozy izy, ity zaho ry neny, ity zaho ry neny, ity za fa matahotra, zany hoe ity aho ry neny a, ity za fa matahotra, zany hoe ity aho mama, ity anie aho fa malia. Teo izy hoe. Ah, eo izy miteny hoe te hody hono izy a, oly fa manontany, zany hoe te ho- te hody izy manana ny manana ny tany niaviana dia manenina, teny koa izy hoe manenina. Manegny ty liako omaly, zany hoe manenina. Liako izany moa izany zavatra nilalovana, izany hoe manenina ny ny lasany. Izany hoe il ou elle regrette son passé izany. Te hody izany izy fa matahotra satria manenina ny zavatra nataony tamin'ny lasa. Henoisika ihany an. Misy feon'olona maro be ao anatin'ilay izy. Zay aloha vao remarque misy feon'olona efatra sy dimy milahatra ao anatin'ilay izy ao. Ekeko ilay izy hoe tsisy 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 instrument instrument tsisy Mampiasa instrument mihitsy zareo fa saingy misy feo marobe milahatra ao manome an'le ma- ohatran'ny hoe mahasolo automatique an'le mélodie zany le izy. Zanakao Rahoene. Zanakao fa matahotse. Zanakao Rahoene. Zanakao fa matahotse te hody. Ony fa manintane mane Manene tiako mane Zanakao Rahoene Zanakao fa matahotse te hody Tsy mahavany misologoda fa nakea mafany lozy izao mali Izao mali Izao malino Izao malino Niany fa tsy nahito aho tahinehetanito izao mali. Donc en global zany le izy a, efa le fomba fitantaran'le olona fandratan-jareo an'le hira, misy zanaka lasa lasa nandeha niasa, niasa na niary na mety hoe nanambady tany amin'ny faritra hafa, de rehefa avy eo izy te hody te hiverina aty an-tanàna fa saingy tsy sahy, matahotra ny ray aman-dreniny izy zany, tsy haiko hoe inona ny antony mahatonga an'izay hoe mety hoe tsy nahomby angamba ny fitadiavam-bola de hoe mety possible hoe henatra ny fiarahamonina ve? Sa hoe mety hoe nandeha niala izy de mety hoe nandeha niala izy de tsy niteny tamin'ny ray aman-dreniny ohatra, zava-misy daholo manko zany. Fa izay aloha le zavatra manao hira zany ho an'ny ray aman-dreniny hoe izy ange te hody fa zay matahotra, matahotra ny zava-bitany. Mihaino an'ity hira ty aho de mahatadidy koa en même temps ohatran'ny ankamaroan'ny vaki-drazana De un aloha le izy miresaka ny zanaka foana aloha ny sujet, zany hoe ny zanaka foana zany resahana anatin'le izy, tsy miresaka ray aman-dreny ohatra hoe ny ray aman-dreny tenenina hoe ohatra hoe hendry le ray aman-dreny na maditra, sady tsy vitan'ny hoe zanaka le izy a fa zanaka maditra foana, io zao ohatra ray a, io hira io salakao io, le zanaka avy any zany izy de tsy mahasahy mody aty. De misy hira ray ohatran'io koa vako-drazana avy Atsimo Atsinanana moa zany foronon'i Tantara iny le hoe le hoe modia modia, sahy mody koa le le zanaka, sahy mody an-tanàna ndray izy. De misy vako-drazana ray zay koa ohatran'ny amin'ny vonona voky zay le hoe raha mba mankany an'Arivo any ianao de mizerizery ny zava-baovao, marimarino ato zao. Ohatrohatran'ny ohatran'ny hoe mijery izy zany ohatran'izany ny fivoaran'Antananarivo fa raha henoinao tsara le hira de miendrika hoe maro be ny lesoka ao anatin'le izy ohatran'ny hoe lasa lasa ilay hoe mila maditra zany zay vao atao hoe mivoatra, zay le zavatra tiany tenenin-jareo anatin'le izy, de hoe le zana- mbola zanaka maditra ihany zany le izy anatin'le izy. Eny e, efa azoazontsika moa zany hoe ohatrohatran'izany le fomba fanoratana an'le izy a. De raha ohatra zany tsika te tsy afaka hanoratra zavatra hitovy am'zay aloha zany tsika e, fa zavatra fantatra aloha zany de tsy maintsy hoe le zanaka no tenenina de zavatra nosoratan'olona hatramin'izay de hoe zanaka maditra, ny ankamaroan'ny hira vaky-drazana moa zany de tena hoe zanaka maditra daholo aloha izy hatramin'izay e, arak'le teneniko teo afaka jerenareo amin'ny porofo. Fa ndeha ary sika hoe mba hamorona hoe ohatran'ny hoe zany vaky-zaza zany, ohatra hoe le zaza zay no hendry, hoe le raha ohatra hoe zaza hendry indray de ngamba zany no forontsika zay aloha ny vidéo étape 1. Efa hitasika aloha zany ny idée alohan'ny anoratasika. Rendez-vous amin'ny étape 2.